Ny mety ho toetry ny andro eny an-dranomasina ny talata 13 febroary 2024 amin'ny ora maraina hatramin'ny alarobia 14 febroary 2024 amin'ny ora maraina. Tsy misy ny filazana fampitandremana amin'ny haavon'ny alon-drano, na izany aza, entanina isika mpampiasa ranomasina mba ho malina hatrany. Ho an'ny morontsiraka atsinanana, hisy tafiotra ary hahery indraindray ny ranomasina any anaty oram-baratra. Tanjon'ny Bobaomby hatrany amin'ny tanjon'ny Angotsy, hanorana amin'ny ankapobeny maraina, ho avy atsimo ny rivotra ka ho sivy hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Hahatratra 28 kilometatra isan'ora ny any atsimon'i Sambava. An'Onjabe ny ranomasina. Haavon'ny onja, adinany iray faingo dimy metatra. Tanjon'ny Angotsy hatrany Mahanoro, hanorana ny andro amin'ny maraina, ho avy atsimo ny rivotra, ka ho sivy hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Hahatratra 28 kilometatra isan'ora indraindray. An'Onjabe ny ranomasina. Haavon'ny onja, iray faingo dimy metatra. Mahanoratra ny Taolagnaro, hanorana tandrifin-drahona vitsy indraindray, ho avy atsinanana ny rivotra ka ho sivy hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Hahatratra 28 kilometatra isan'ora indraindray. An'Onjabe ny ranomasina, haavon'ny onja iray faingo dimy metatra, hahatratra roa hatramin'ny roa faingo efatra metatra ny any amin'ny tapany atsimo, isan'ny rano madinika avy atsinanana. Taolagnaro hatrany amin'ny tanjon'ny Vohimena, andrahoana mitsitokotoko, ho avy atsinanana ny rivotra, ka ho 28 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora. Hahatratra 45 kilometatra isan'ora indraindray. An'Onjabe na Aire ny ranomasina. Haavon'ny onja, roa hatramin'ny roa faingo dimy metatra, hisy alon-drano avy atsimo. Ho an'ny morontsiraka andrefana, tanjon'ny Vohimena hatrany amin'ny tanjon'ny Ankaboa, mety hisy tandrifin-drahona ny maraina. Ho avy atsinanana ny rivotra ka ho 18 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Ho avy andrefana kosa ny atoandro ka ho sivy hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Ho avy atsimo kosa izany manomboka ny hariva ka ho sivy hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. An'Onjabe ny ranomasina, haavon'ny onja roa metatra, hihena iray faingo dimy metatra izany manomboka ny atoandro. Tanjon'ny Ankaboa, hatrany amin'ny tanjon'ny Vilanandro, any oram-baratra ny maraina. Ho avy atsinanana ny rivotra ka ho 18 kilometatra isan'ora. Hahatratra 28 kilometatra isan'ora ny manakaiky an'i Besalampy. Ho avy atsimo izany any atsimon'i Maintirano manomboka ny atoandro ka ho 18 kilometatra isan'ora. Ho avy avaratra kosa ny any an-kafa ka ho 18 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Ho avy avaratra amin'ny ankapobeny any an-kafa ka ho 9 kilometatra isan'ora. Adin'ny mpanonja na an'onjabe ny ranomasina. Haavon'ny onja anodidina ny iray hatramin'ny iray faingo dimy metatra. Tanjon'ny vilan'andro hatrany Analalava. Anoram-baratra amin'ny ankapobeny, indrindra ny maraina. Ho avy avaratra atsinanana na avaratra ny rivotra ka ho sivy hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Adin'ny mpanonja ny ranomasina, an'onjabe indraindray. Haavon'ny onja, aotra faingo dimy hatramin'ny iray metatra. Analalava hatrany amin'ny tanjon'ny Bobaomby, Anoram-baratra ny alina sy ny maraina. Ho avy avaratra amin'ny ankapobeny ny rivotra ka ho sivy hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Adin'ny mpanonja ranomasina, haavon'ny onja aotra faingo dimy hatramin'ny iray metatra.